Ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny dimy ora sasany. Talata sy Lakamisy, Délivrance, isaky ny amin'ny sivy ora maraina. Fotoam-bavaka kosa ny amin'ny dimy ora sasany hariva. Zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny sivy ora maraina hatramin'ny telo ora tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny valo ora ka hatramin'ny folo ora fidirana voalohany, amin'ny folo ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny telo ora tolakandro mirava amin'ny dimy ora hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, zato metatra mitsofoka aorian'ny Coopérative Trans Express Ambolomadinika. Laharana ifandraisana, 034 43 858 15, 033 75 348 69. Manaraka antsika ny fahasoavana, soavana, ziona firaisana. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Bible. Olona ny mpivavaka ra. Ra zany e poisson e. Zany e sagittaire e. Nanaiky niditra agnatin'le chambre anao zay. Io chambre io nefa miisa 12 zay mitovy isa amina volana, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. De ao zany matetika no i-cibler-n'ny devoly fiainan'olo tsiraikiraiky agnatin'io chambre zodiac io. De raha anao zany zay nagneky hoe za poisson de nagneky niditra koa anao zay. Za aloha de tsy mba magnekignety an'iregny e. Za hoa kristianina. Ah zay sagittaire reto manko na de olo fa vita batisa mbola sagittaire fogna. Adignonao ve le tenin'Andriamanitra hoe ko raha misy olona ao amin'i Kristy de olom-baovao izy. Anao olom-baovao fa tsy sagittaire. Tsy bélier enao io. Sasany zany de mitomagny mihitsy raha vao miteny viva mandregny ah miomàna nareo sagittaire fa ho ratsy aminareo ny andro androany. Hii tomagny izy satria ni-commandiny raha igny fiainagnanazy. Tahin'ny Tompo anie enao. Maro anefa ny olona ampiasain'ny devoly tsotra izao mba hanimba fiainan'olona, satria ny olombelona rehetra dia representer amin'ny alalan'ny étoile-ny, étoile, kintana. Antsika jiaby ireo. Anao zany izao raha vao mandeha amin'ny toerana anankiray misy olona manana solomaso ara-panahy ka mahiratra, vao mijery anao ohatr'izao tonga dia hainy hoe manana étoile sahala amin'izao viavy ity. Managna étoile sahala amizao lehilahy ty. Ny olombelogno rehetra rehetra tonga eto ambonity tany ty de presque represente par son étoile. Ty ampariny aloha ty mbola misy toeragna malalaka, alefaso ampariny aloha eto mihitsy zare. Ya, tsy raha magnino, ko tsisy nipetraka kay. Petrany le tara. Ny olombelona retraretra, averiko indray mandeha, aty jerena e, dia manga ny lanitra e. Ny olombelona retraretra, na vehivavy io, na lehilahy io, na vao teraka niany io, na vao teraka ny omaly io, dia presque representé par son étoile. Anao io zany an, representé amin'ny étoile-nao. Mazava aminao ve aloha zany izy eto eto? Ya, ny olombelona rehetra rehetra. Ireo zany no mamaritra ny tegna fiainanao. Ny étoile raha adika tsotra dia ho égal percée. Io zany mi-representer fa olona, io koa mi-representer gloire na hoe voninahitra. Mi-representer fahombiazana zany ny étoile. Zany hoe ny olo tsiraikiraiky zany a, misy fahombiazagna hita zany aminazy eo. Misy voninahitra hita zany aminazy eo. Representer koa ny olo anakiray, ny étoile mi-representer honneur, haja. Zany hoe olo tsiraikiraiky zany samby amin'ny hajany, samby amin'ny fomba niterahan'Andriamanitra anazy. Io koa mi-representer succès na hoe fahombiazana. Zany zany raha magnaraka antsika misy olo zany a miaraka amina percée, miaraka amina gloire, miaraka amina honneur, miaraka amina succès. Hitanao zao anao raha mahita an'iregny manamboninahitra ohatra hoe général de representer amin'ny alalana trois étoiles. Azonareo? Mi-representer hajany zany regny zavatra regny. Raha étoile anakiray izy misy dikany hafa. Étoile anakiroa izy misy dikany hafa, raha étoile telo izy a dia égal général izy zay, grade zany le izy. Jerevo koa ny hotely. Anao zao raha mandeha mijery hotel agny ampitan-dranomasina na agny Antananarivo na eto Tamatave ara, hotel trois étoiles, an, quatre étoiles, Marina Beach zao tsy haiko firy étoiles, representer amin'ny alalana étoile. Tsary naregny an'izany ianao? Ah, regny anie mipetraka amin'ny hotel sept étoiles e. Tadidiko za tagny Afrique du Sud, napetrak'olo tamin'ny hotel sept étoiles. Ya. Rehefa avy nosorana mpanompon'Andriamanitra za tamin'izay, dia nisy niady mihitsy, alou hozy izy fa za managna hotel maventy eto, alou anao hipetraka akagny. Representer tamin'ny alalana étoile. Misy hotel zay zao fivantagnanay agny Antananarivo, zay rehefa tonga ao Antananarivo, misy olo tsy magneky mihitsy raha tsy amin'ny hotel io zay no mipetraka. Zany ohatra amina chauffeur anahy zay olo miaraka aminahy aty mipetraka amin'ny hotel io daholo fa misy magnefa voninahitra ho an'Andriamanitra. Étoile. Ny ekipan'i Frantsa zao a, ekipa frantsay, anao raha mijery maillot, maillot na joueur na brésilien na frantsay na na amerikana matetika misy étoile amin'izy regny. Ny ny la Frantsa zao misy sarina étoile anakiroa satria deux fois izy champion du monde. Ny ny Brésil tsy haiko efa impiry izy nahazo champion du monde efa misy étoile maro be amin'ny t-shirt an'igny. Izy regny zany tsy raha mandehandeha ho azy regny sarisarina kintana hitanao partout regny a fa mi-representer succès, percée, gloire, honneur. Amen. Ohatrohatran'izay ilay izy. Satria efa imbetsaka i Brésil nahazo champion du monde dia misy sarina étoile maro be amin'ny maillot-n'i Brasilia. Midika izany fa ny étoile dia mampiseho fahatsarana sy voninahitra. Andriamanitra izany nagnamboatra anao nampiarahany amin'ny fahatsarana sy voninahitra. Izany raha miaraka amintsika ireo. Amen. Fa indraindray tsy fantanao zany de laosanao mihinagna betsadraky. Ya. Tsy fantanao zany de ndesinao mandeha an-tany hafa ndraiky. Ary tian'ny devoly be le olo tiatia mandeha mamonjy mpimasy regny. Agny angalariny anazy. Mandeha magnano sikidy, mandeha amina professeur, mijery boule de cristal, mijery cartomancienne, regny zavatra isan-karazany, mpijery felatanana, iregny olo regny tompoko ce sont tous des voleurs des étoiles. Fa aza kivy ianao, na dia ataoko hoe vao androany ianao nahafantatra an'izany fa mbola azo averina aminao io. Zay le dikan'ny tenin'Andriamanitra hoe raha misy ozy olona ao amin'i Kristy dia olona vaovao izy. Havaozin'i Kristy le fiainana. Le raha jiaby nangalarin'ny devoly zany azo recuperena amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen. Mazava ho azy ihany koa fa isan-karazany ny étoile, tsy voatery mitovy. Arakaraky ny sehatra misy azy. Amen. Arakaraka. Arakaraka na grade io. Satria jereo zany tsika vao nijery resaka champion du monde représenté par une étoile. Hôtel représenté par une étoile. Grade représenté par une étoile. Anao zany fa io étoile io managna dikany, managna signification. Zay matetika no problème koa na aminay samy mpanompon'Andriamanitra ary misy fifampitsaratsara. Karaha ataoko zany zao, zaho sady ben'ny tanàna. Be da be ny manakiana. Pasitera ndraiky hono de ben'ny tanàna hono, iny tokony mba farafaharatsiny mba chef carreau tagny mba magnevagneva hozy zare. Or nefany tegna za milaza aminao fa za tsy mitovy aminao. Tsy mitovy. Ahoana zany andeha terenao ho chef carreau? Tsy destiné amin'izany ny fiainako. Asa agnanakory anao teteky raha maregny anao hoe président de la république hono. Za zany tena aleo de tsoriko aminao fa i zavatra io tsy kiniantegna izy io, lalagna itondran'Andriamanitra io. Maro ange olona miady an'izany fa tsy mahazo e. De miteny miteny aminao za, ya za tam'zany io vadiko vavolombelona fa andehananjare an-dragno mihitsy de iangaviagna an-tagnandroa mba azafady mba raiso ty nomination-nao ty. Ya, regny za le lasa mpanolotsaina ministre sy ny sisa regny. Iangaviagna e mba amevo idée zay, nisy fotoana zay niangavianjareo tary am Tamatave de mba miangavy anao zay mba hanao asan'ny secretaire général, de nataoko le izy, afaka fotoana fohy a miangavy anao zay hagnano raha karanjany ho jusqu'agny am présidence agny, miangavy anao zahay, ary efa maromaro zay. Io zavatra io tsy zavatra tongatonga ho azy aminao eo fa. Zay le étoile anao. Azonareo le izy e? Ho an'olo tsy mahafantatra an'izany zany de heverinjareo hoe antegna zany mitiatia raha. Eh tangatrikin-dry pasitera ndraiky moa ya tany jiaby misy ananjy. Mais non, c'est pas ça. Misy olo tia hagnano raha zegny fa tsy tonga agny izy satria tsy zany ny étoile-ny. Asa azonareo le izy a? Mila mba misokatra kely am'zany ny sainao. Anao io zao tsy mitovy amy rahavavinao. Anao zao tsy mitovy amin'ny olo miara mipetraka aminao. Na dia ataoko hoe samy médecin ara fa samby hafa ny étoile-ny. Samy pasteur samby hafa ny étoile-ny. Samy mpitendry fa samby hafa ny étoile-ny. Azonareo le izy e? Ohatran'izay le izy. Samy kick boxing fa samy hafa ny étoile. Misy zanako lahy tsy hainy hoe kick boxing e. Fa matetiky champion du monde. Tahin'ny Tompo anie ianao. Misy zavatra be da be ohatran'izany. Samby managna école maventy fa samby représenter amin'ny étoile. Tsy mitovy io. Sao dia misy hiteny aminao hoe magnino anao tsy mitovy aminah? C'est normal. Andriamanitra tsy nagnamboatra olo mitovy. Na olo kambagna io ara tsy mitovy io. Amen. Mba teneno amin'ny akaikinao, mazava aminao amin'izay hoe le izy io e. Tadidiko nisy fotoana rehefa naheno anah hoe mba nidiniditra kely amin'ny resaka fitondram-panjakana ny sasany, nisy niala nivavaka. Walahi, raha nagnano akory. Mba imagineo, raha lasa mpiasan'ny tribonaly zany zanakanao dia hamono tegna anao. Nefa efa zay ny destinée-ny. Ary zany agnisan'ny problème na ray aman-dreny maro a, forcer-ny am'zegny itiavany anazy ny zanany, fa tsy avelany am'zay lalagna itondran'ny Tompo anazy. Anao tsy maintsy avocat anao, nefa io zaza io mety ho ingénieur ny destinée-ny. Anao tsy maintsy manambady lehilahy sahala am'zao, nefa io mety tokony ho vadina pasteur. Amen! Tahin'ny Tompo ianao karaha ataon'i Neny io. I Neny ange médecin e! Nianatra misy firy taogno ta Majunga tagny. Vita fianaragna tô ndraiky zao izy Evangeliste David Rakotonandrasana. Eh, aza fantarina Ravagaja. Amen! Fa raha mba isaorako an'i Papi ndraiky namiany anazy. Namian'i Papi. Aya. Hozy Papi ny soin. Aya. Ay Tompo anie ianao. Misy raha karahan'izay zany amin'ny fiainagna ery havana. Fa raha vao mandeha amin'ny mokon-doha be anao foagna anao zany dia lasa mivily an-tany hafa lalambenao. Tahin'i Jesosy anie antsika rehetrarehetra. Aleloia. Ny kintana ihany koa dia azo ilazagna antsika olombelona. Olombelona. Ohatra izao, i Abrahama dia nasain'Andriamanitra nagnisa kintana. Ndana hozy Andriamanitra isao ny kintana, fa raha mahisa an'izany ianao, dia ho tahaka izany ny taranakao. Aleloia. Ao amin'ny bokin'ny Genesisy 37 neuf. Asala, zay mba tiaviko antsika katsy. Misy tsara sonnerie. Eh. Miravagna mifirma tsika niany ozy. Efa lera firavahana anontanian'ny téléphone sasany. Mbola tsy fantatrarao ny fa mandeha dia sa. Aiza za le ambiance ny ziona aby zany. Eh na mba volagninao impiry ake vonia téléphone velominy fô. Tsy efany. Genesisy 37 neuf Genesisy toko fahafito amby 30 andininy fahasivy, hozy ny Baiboly hoe, Nagninofy indray aho, hozy Josefa, fa ny masoandro, ny volana, ny kintana 11 niankohoka teo anatrehako. Hitanao raha vao baiboly zany zay miresaka hoe masoandro io matetika ray aman-dreny. Masoandro volagnina eto zany ny papany. Ny volana resahana eto mamany. Ny kintana reo rahalahiny. Reo ny hitany niankohoka teo anatrehany. Azontsika ve zany? Zay le izy. Volana ny reniny, masoandro ny rainy, kintana reo rahalahiny. Ka possible ianao magnonofy mahita kintana fa saingy tsy mazava. Possible zany an! Anao matory amin'ny andro alina mahita kintana hono ianao fa kintana iny ndraiky tsy nazava. Mila mivavaka mafy ianao zay fa misy hangalatra zay ny étoile anao na misy mamono. sy namono. Anao ange raha ma-remarquer misy tovovavy a, tegna kenakenain'olo jiaby an-tanàgna akeo. Ohatrany hoe mba amboambo vintagna zany, mba belle ihany, en forme, olo jiaby mety mieritreritra eh igny dôko vadin'igny tany ito. Oe! Nefa jerevanao izy bikiho tagnelagnelany teo, izy an'ireo io lasa mpanasa lamban'olo. Tsy kinian'i olo igny igny fa nisy nanimba igny olo igny. Nisy nanimba. Ary io antsika tsy madinidigny maso mena io mokany be rô maradratra foa. Sasany tampoka ake indosin'olo amy chambre agny de lasagna aka. Sasany adalidalain'olo eny de fa lasagna ary. Miaraka rano daholo olo jiaby. Be rô maratra takagny kintagna anazy. Mba mijereva kely anao olona akaikinao mbola akao ve ny kintagna anao e. Ny ny sasany very tamin'ny sansawara tany kintagna ananjy. Hum. Itiavatiavan-draha miramoramora. Misy rangahy anankiray namanay izay a, very takagny hono bisikileta ananjy, tamin'ny sansawara tagny nahavery ananjy. Ia. Ko tangôgno izy akia zany isan'andro. Ary hozy gao tsy regninao nanjy ve renanjy eo. Maro raha hita amin'ny fiainana. Tahin'ny Tompo alenao. Tahin'i Jesosy ianao e. Noho izany ry havagna, ny anjely, Andriamanitra, ny mpanandro dia afaka mamantatra sy mahita étoile daholo. Ohatra hoe misy anjely zany zao a, tonga dia mahita. Jereo zao anjely zao niseho tamin'i Maria. Hoe ny zaza teraka anao dia karan'izao. Anjely niseho tamin'i Samsona, tamin'ny maman'i Samsona. Hoe misy zaza karan'izao ateraka anareo. Anjely. Niseho tamin'i Josefa fa hiteraka zazalahy anao izy, ny agnarany atao hoe Jesoa, izy namonjy ny olona, anjely, mpanandro, Andriamanitra, ray aman-dreny niteraka, possible afaka mi-definir étoile. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Ny mpaminany ihany koa dia afaka mamaky étoile, mpaminany. Misy prophète ohatra hoe mahita anao karan'izao tonga dia fantany hoe ty viavy ty, ty lehilahy ty, karan'izao karan'izao ty. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Misy anefa ry havagna étoile an'olo tsy mirehitsy raha tsy any amin'ilay domaine nanendregna anazy. Zany hoe mitovy amin'olo mpianatra anakiray diso filière. Azonareo? Tsy mirehitra. Raha hainareo tsara misy mpihira anakiray zay malaza be Eric Glesias. Hein? Ya, Eric, Henri, hein? Henri, ya, ya. Tsy azoko ono fa ela loatra. Henri Glesias. Mahay mitôla gitara be igny izy raha hainareo. Tsara be zay feonkiranazy. Henri Glesias voilà voilà non Julio Julio Glesias tsy haiko na misy Henri koa hein papan'le Julio Julio Glesias le tiako tenenina Julio Glesias io Julio Glesias io a goal tamin'ny Real Madrid Ya. Maty zareo, naratra tongotrinazy, accidenté izy, de hospitalisé. Azonareo? Rehefa hospitalisé izy, mba nindesina fianakaviagna nisolazegna anazy, nitondrasan-jareo gitara izy. Azonao? Nitondrasan-jareo gitara izy. De teo izy nanomboka nilalao gitara. De jerevanao tsara fa lasa mpanambola be tamin'ny resaka lamoziky. Lasa mahay mizika be. Donc zany raha nijanogna tamina baolina izy, nanao aby reo tsy mahay an'i Julio Iglesias tam resaka foot. Fa resaka fihirana, tagny nahaizan'olo azy tam resaka musique. Tsy azonareo le izy? Ka possible zany ny étoile anao io a, tsy tonga agny amle domaine nanendregnana azy. De lasa tsisy tsy mamiratra enao. Zay le nazavaiko kely tam voalohany. Misy sehatra natao hamiratanao. Misy sehatra natao hahafantaragna anao. Misy sehatra natao hampahomby anao. Ka raha tsy tonga any amin'io sehatra io ianao, miezaka ihany ianao fa tsy mety hitanao ny tegna marigny. Mety misy zavatra tegna hainao be, ity Julio Iglesias ity a, mahay goal be, fa tsy mety nanam-bola tagny. Tsy mety tegna nalaza be tagny. Fa rehefa nanomboka niditra tamin'ny sehatry ny musique izy, teo no nampa nampahomby be anazy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Tongony nandritra ny izy tamin'ny hopitaly tao narary. Hmm? Narary tongotry nanjy. Dia teo izy nisy nanolotra gitara mba lalalaoviny. Satria mahay mitendry izy. Dia teo no nivoaka ny tegna étoile-ny. Lasa nalaza be sady nahazo vola be izy. Raha nijanona tamina foot izy zao an, possible tsy nalaza mihitsy. Fa mety tapa-tongotra ary niafara tamin'ny hoe nandeha béquille. Azonao? Fa rehefa tonga tany amin'ilay sehatra nanendren'Andriamanitra anazy izy, dia jereo fa nahita fahombiazana. Ka mitodika kely amintsika ray aman-dreny eto za androany. Ho anao izay manana zanaka. Ho anao izany raha manana zanaka ianao. Ho antsika ray aman-dreny, aza terena ny zanatsika fa avelao izy hagnaraka ny étoile-ny. Raha misy ray aman-dreny eo akaikinao, mba avelao hoe zanakanao hagnaraka étoile-nazy. Amen. Aleloia. Na amin'ny resaka asa io, na amina vadiagna io, hoe hanambady sy ny sisa, na amina fianarana. Tsy voatery izay tianao io fa miankina amin'ilay étoile-n'ilay zaza. Lazao hoe amen. Tsy voatery amin'ilay itiavanao anazy io. Maro amintsika manko forcer-tsika zanakatsika hoe zaza ity tsy maintsy karan'izao, zaza ity ampianariko ary, zaza ity tsy maintsy manambady an'izao, tsy maintsy karan'ity karan'ireny. Aza forcer-na izy. Ny ray aman-dreny ihany koa za teo a, dia afaka mahalala sy mamaky ny étoile ny zanany. Amen. Ao amin'ny Genesis 49, manomboka ny andininy voalohany ao a, Genesis 49, teo i Jakoba, Jakoba io zanak'i Isaka. Teo izy nitanisa ny étoile ny zanany, nameno ny Robena, ry Naftaly, tsy haiko iza daholo, ireo zanany rehetra rehetra, vakio rehefa tonga any an-tragno, Mitanisa ny étoile-n'ireo zanany tsirairay izy. Ny dadabe kakolahy hoy isika na kakovavy afaka mamantotra ny étoile-ny. Vakio ny baibolinao fa hain'i Jakoba hatramin'ny étoile-n'i Manase sy Efraima. Azonao? I Manase izany zanak'i Josefa, izany hoe zafin'i Jakoba. I Efraima izany zafin'i Jakoba. Fa fantany hoe ireto zaza ireto a, karan'izao, karan'ity, karan'ireny. Donc, azon'olo fantarigny mazava tsara ny étoile. Teneno moramora amin'ilay olo akaikinao izany. Azon'olo fantarigny mazava tsara hoe ny étoile anao. Na kristianina ianao, na vita batisa ianao, na mpandroaka devoly ianao, azon'olo fantarina. Azon'olo fantarina ny étoile. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Amen. Jereo fa na nen'i Jesosy Kristy nge fantatra e. Nahita ny kintany avy tany antsinanana zay ozy ny magy. Mba imaginez hoe Jésus Christ, le roi du roi, zanak'Andriamanitra, mbola nisy nahafantatra ny étoile-ny. Ary ny nahafantaran-jareo nenazy, mazava antoandro étoile-n'i Jesosy. Étoile zany a, amin'ny alina no tokony hampazavana azy, sa tsy marina zany? Tsy ary nisy étoile mazava antoandro, fa nen'i Jesosy nazava andro antoandro, dia hitan'ny magy, hitan-jareo avy tany antsinanana hono. Tagnatin'ny roa taogna reo magy reo a, nagnaraka an'igny étoile igny fogna avy tagny, avy tagny antsinanana, jusque tonga tamy fanjakan'i Heroda tao. Teo le izy no nijanona. Teo le izy no nijanona. De teo amizay nahatonga an'i Heroda nivonono daholo zaza jiaby roa taogno. Ry taiza nahafantarany fa deux ans i zaza io? Tamin'ny alalan'ny trajet-n'ireo magy reo. Roa taogna zay ozy magy nagnaraka anazy avy tagny antsinanana fogna. Zay zaza lalahy jiaby roa taogna ozy ry Heroda vonoa daholo. Nieritreritra izany izy hoe ho tafiditra tagnatin'io Jesosy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Amen. Azo amantaragna an'io izao ny fotoana naterahana sy ny après ny naterahana, avant et après date de naissance. Eo koa zany afantaragna sady hoe zaza karakory ianao, olo karakory ianao. Jereo ange ireo zanak'olo goavagna rehetra na hoe managna destinée. Andana mba agnontanianao igny président de la république tsika igny. Agnontaniho ry Tsiragnana, famille Tsiragnana agnontaniho hoe olo karakory moa i Tsiragnana. Ry Zafy Albert, reo olona mba fantanao hoe olo maventy teto amin'ny tany sy firenena. Ry Nenibe Ravelonjanahary, ry Dadatoa Rakotozandriny, ry Nenilava, regny olo regny mba agnontaniho ny trajet-ny fa gidragidra be daholo na ny niterahany teto ambony tany ary. Asa azontsika ve izany zava-tiako tenenina izany? Ya. Possible zany ny reninao niteraka anao narary mafy mihitsy tamin'ny niteraka. Zany nge mahatonga an'ireny vehivavy rehefa bevoka marary ireny. Hospitalisé foana satria bevoka. Tsy inona regny ry havagna fa combat d'étoile. Ady izy ireny mahatonga an'le satria le zaza agnaty kibo akao zany a managna ho avy henjagna be. Misy vehivavy raha vao bevohoka tonga dia mandrôra Dia tsy hainao ino araka mora nahazo ananjy. Sasany mahafeno siô be raiky karaha ny tapak'andro. Mandrôra. Tsary nahita raha karaha an'ireny. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ya. Ah, dia miresaka étoile. Ny sasany moa novonoina mihitsy, nalagna tagnaty kibo fa tsy afaka. Teo dia efa nisy bataille d'étoile. Nanagna fagnafody hono e, ndesigny tamin'ny rasazy e, tsy afaka. Tsy nahoan'ny zaza io mihitsy, jusque teraka soamantsara fo. Combat d'étoile. Tsy haiko raha tadidinao ny lesontsika ny amin'ilay fifaninanana tamina zaza teraka hoe nisy 400 millions na spermatozoïde hoa nandeha tamina vehivavy araiky tagny. Ze araiky tamin'io ihany nanjary olo, de tsy iza io olo io fa anao. Anao io zany tagnatina 400 millions isa nandeha tamin'ny papa nandeha tamin'ny mamanao tagny. Tagny zany efa nisy bataille d'étoiles tagny amin'ny création tagny. Azonareo le izy? Efa tsy ny niany ianao io zany no miady. Ary mbola averiko eto androany fa ny fiainagna dia ady. Jusque anao miala aketo fogna miady fô anao. Zay zany fiainagna ty. De eo le ilagna fahalalana. Zay mahatonga baiboly miteny hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Raha vao tsy ampy ny zavatra fantanao de lasa mamono tegna anao. Ozinao tsisy varany velogno za. Satria tsy ampy ny fahalalagnanao. Satria tsy ampy ny fahatakaranao. Ozinao eh za karaha efa mivavaka karaha mbola vao may ratsy fiainagna anah. Misy fahalalana mbola tsy ampy ao zay. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Ady ry havagna ny fiainana. Fa kosa enao dia mpandresy. Ary tiako milaza aminao androany hariva fa efa ela enao no niady fa saingy tsy resy mihitsy. Noho izany mila mampitombo ny système de combat anao enao. Ary za dia tonga eto en tant que général de Dieu hampitombo ny système de combat anao amin'ny fiainana. Indrindra fa ny resaka combat spirituel. Aleloia. Ka za eto mba mampianatra anao amin'ny anaran'i Jesosy mba anontanontanio an-dry papanao an ny fomba niterahan-jareo anao raha mbola velona izy. Mba anontanontanio an'i mamanao hoe karakory zareo niteraka anao io. Dia ho antsika ray aman-dreny mba ataovy regnin'ny zaza io na ratsy na tsara mba ampafantaro azy. Satria izy ake efa tsy karaha izy taloha intsony fa efa manana fahalalana. Amen. Misy ange zaza ry havagna izy tagnaty kibo tao nifamaly papa sy mamany, alako agny tô eh, alao agny tsy ahoako. Azonao? Tagny efa raikitra ny combat d'étoile. Tagny agnaty kibo tagny. Amen. Mba efa nisy nitantara taminao ve ny fomba naterahanao? Iza daholo no teo tamin'ny ianao teraka? Satria misy amintsika ireo tsy mahafantatra fa hitanao amin'igny zaza le ampandrogno voalohany igny. Matetika amin'igny miady ny fianakaviana, aleo za ampandro ampandro zafiko, aleo za ampandro ananjy, tandremo, tandremo, tandremo fa tsy olo jiaby io no ekenao ampandro zanakanao voalohany. Azonareo zany? Eo matetika angalaran-jareo azy. Na iregny akanjo, aza mba asaigny vidividin'olo zany akanjo andeha ataon'ny zanakanao. Fa misy amin'izy ireo amin'igny no angalaran-jareo ny étoile an'le zaza. Regny le mihety volo voalohany regny, tsy tokony n'importe qui asainao mihety volo lohan'ny zanakanao. Aleo ataovinareo roa mivady ihany, de ndeso am-bavaka. Ny rano ampandroanao zanakanao, ndeso am-bavaka. Zay mahatonga anah androany, nasaiko niverina nitondra sira daholo antsika ho an'izay nitondra moa zany, fa zay tsy nitondra moa zany efa masina ho azy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ia. Amen. Ia. Zay le izy. Tadidio raha volagniko anao ty, aza ataonao blague zany fa be da be zany ny olona, na anao nge indraindray maty an'izany. Hoe tsy tokony zao mihitsy ny fiainako. Tafieritreritry anao indraindray, za tsy tokony adalidalen-dalahy zany fa za le tokony le mamila. Nefa ino aky? Hum? Za ty tsy tokony ohatran'izao ny fiainako, za olo tokony ary ny place-ko. Ary indraindray na amin'ny toeram-piasana ary anao mahatsapa fa misy olona tokony io place-n'io olona io mihitsy ny place-nao. Fa anao tsy tonga akany. Satria nisy nangalatra étoile-nao. Nisy nanimba le étoile anao. Tiako mba hisokatra saignintsika rehetra rehetra androany hariva. Alléluia. Diniho kely ange ny tantaran'i Jakoba sy Esao e. I Esao a, vao teraka tonga dia feno volovolo vatagnanany jiaby. Zao. Tsy normal ry havagna zaza vao teraka fa misy somotra zay. Azonareo le izy? Tsy normal zany. Fa nisy destin gidragidra be zany tamin'i Esao. De tamin'ny voalohany a, mbola tagnaty kibo takao zare sy Jakoba efa niady. Tagnaty kibon'ny maman-jare takao fa niady Jakoba sy Esao. Iny combat io, combat d'étoile. Azonareo le izy? De rehefa nampiteraka amizay le mpagnavana, navoakan'i Jakoba tagnany. Azonao? Dia nifatorany ilay mpagnavana igny tady zany mba hisintomagna ananjy. Niherigny ndraiky koa izy dia Esao koa tafitsoraka taloha. Dia nisamboriny ingahy hono tamin'ny ombelahy tongony, tamin'ny savavaolany teo. Raha mindesin'i Jakoba, mba imaginez nge zaza agnaty kibo efa mahay miady. An! Tegna histoire vraie zany an, cité dans la bible. Samborin'i Jakoba hony tegny amin'ny tongotr'i Esao. Hoe baba hoe nino izy amin'igny nivadibadiky takiny. Jusque izy tafivoaka ta. Azonao le izy? Tao zany zareo lahy efa niady, niady an'le fizokiana. I Jakoba zany efa ela nite ho zoky. Entre parenthèse moa zay fa azava aminao foagna le izy rehefa avy eo. Io koa zany revagna possible regny olo lasa infirme regny, lasa maratra tongotra magnino, nisy namosavy anao, nangalarin'olo fenao, nangalarin'olo tongotrinao, nangalarin'olo beauté-nao, zay le hoe fagnova sora. Ny olo mijery anao zany olo hafa no hitany fa tsy le tegna anao le belle be fa raha hafa nahitany anao. Regny zavatra regny raha tsy vognogno ianao hi purifier ny tegnanao hanao délivrance maventy sarosarotra aminao ny hahazo tokantragno. Sarosarotra aminao ny tegna hoe hahazo asa tsara. Atsika nefa efa fantatsika fa efa maro be raha magnadara ny fiainantsika, mbola fahotana ndraiky raha maharesy lahatra antsika. Mbola fahotana ndraiky. Vao misy vahiny dia tsy maintsy anao sakafom-bahiny. Vao misy Rahely dia tsy maintsy anao. Azafady fa tonga dia izany mihitsy ny agnarany e. Sakafom-bahiny e. Ya, aleo tonga dia ahitsihitsiko magnanjany amin'izay vao fantanao tsara be. Tsy mahazaka mahita gondahy maventiventy ranjiranjagnana. Tsy maintsy mandry aminanjy fogna hitan'ito. Tsy madigny mahita olo mpanambola. Tsy madigny. Aza adigno ry havana fa miafina agnatin'iregny raha tsara tianao regny ny voleur d'étoile. Agnatin'iregny. Jerevanao anao fille d'honneur fogna isaka mariazin'olo. Oia. Anao tsy mety honneur. Ya! Mitsaina olo amina aéroport io kofa hitsaina olo tsy maintsy izy antsoviny voalohany hitsaina antsika e va avy ake va Maurice never vol ananjy tandremo tara magnatitra olo amina aéroport mitsaina olo amina aéroport tsary mba naterigny tsary mba nitsenaigny Mba mieritrereta anao a! Henoy tsara ity fampianarana ity fa hagnafaka anao ity ny anio. Ary tsy maintsy afaka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Amen! Amen! Vakio ny tantaran'i Lionel Messi, igny le mahay baolina be malaza igny, fa zaza nitezaina aretigny igny, marary lava. Nefa zao izy lasa meilleur joueur du monde. Inona le nampararirary anazy hatramin'ny mbola kely? Io destinée-ny io. Azonareo izy? Misy amintsika reo koa vao teraka dia efa marary, tadidiko igny Davila igny natapy tamin'ny masoandro igny mbola hely. Asaka be zay couleur-ny. Dia tsy hainao hoe raha nagnano akory dia atapy amin'ny masoandro ake. Dia nividy jiro zay dia violet be jiro an-tragnonay. Tagnatin'ny firy vola. Hafahafa mihitsy izy. Tsy hainao raha nagnano akory. Fa izy ndraiky avy teo tsy haiko firy mois izy efa nivola. Ie. Izy zaza hely mahia hely tonga dia efa nandeha. Za tamin'ny mamany tamin'ny mba normal ndraiky zany ka tsika teo a. Tsy nampino. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ka nendry Esao za teo a, mbola kely efa feno volovolo. Ka misy zaza zany ry havagna malaky miteny, malaky mandeha. Misy zaza quatre mois nefa miteny e. Quatre mois efa mahay ah papa. Anao taitra zaza ty e ho anao. Dia jereo fa tsy namelan'i Jakoba raha tsy tegna azony le fizokiana. Noho izany ry havagna mila ampy vavaka tsika fa tsy mandra-pialanao eto an-tany dia satria mandra-pialantsika eto. Misy combat foagna. Misy ady foagna eto. Mila mi, ny adintsika nefa dia ady am-bavaka. Zany mba nagnatoroko kely an'igny hevitra igny tamin'ny atalata hoe mba manaova hoa reveil ao anatin'ny ora amin'ny 12 alina jusqu'à amin'ny telo mandraigny. Aiza amin'ireo mba mety aminao dia mba asivo reveil mba hivavahanao. Aza magneky matory mihitsy agnatin'ireo, mba asivo na anao magnano reveil amin'ny 12 alina, na anao magnano reveil amin'ny ray, na anao magnano reveil amin'ny roa, na anao magnano reveil amin'ny telo, dia mba mifohaza amin'igny lera igny mivavaha. Izy ka mbola mararimarina torimaso ndana misafo. Ya, magnirôgna kafe amin'ny telo mandraigny. Ndre tsy matoro. Tahiry Tompo Amen. Za misy fotoagna za tonga avy aty igny za magnamboatra kafe. Gaga ry madamo a, andro alina ty anao hihinana kafe ô? Ia, satria tsy hatory. Miambina. Ary raha vao tsy izany ny fiainanao, ataon'ny devoly mahamay ianao. Amin'ny andro alina fandefasan'ny devoly aretina. Amin'ny andro alina fandefasan'ny devoly fisaraham-panambadiana. Amin'ny andro alina ireny karazana raha tsy manjary avy any amin'ny tontolon'ny maizina ireny no miasa. Tsisy olona teraka ho lasa adala izany. Tsisy olona teraka ho boriboratika amin'ny fiainana. Tsisy olona teraka mbo tsy hanjary raha zany fa nisy nanimba ny etoile-ny satria ny zaza anakiray vao teraka dia miaraka amina destinée. Anao io zany managna destinée-nao anao fa tsy hay hoe lasa any aiza izy io. Mazava aminao ilay izy androany hariva. Aleloia. Mila ampy vavaka. Mila ampy vavaka. Fa mandra-piala antsika eto ambony tany dia misy foana ny combat d'étoile, guerre d'étoile. Satana tsy faly amin'ny existence-nao zany. Tsy faly izy tompoko ô. Tsy faly izy hoe nisy anao ambony tany eto. Tsy faly izy hoe misy anao à la Frantsa ao. Tsy faly izy misy anao Ambolomadinika, Ankirihiry, Antanamborizano. Tsy faly. Anisan'ny zavatra tsy mahafaly an'i Satana ny existence-na olo araiky. Ny tagnan'i Jakoba ange hoza teo efa nivoaka e! Fa niverigna ndraiky dia lasa Esao no teraka voalohany. Efa tagny am-bohoka zany Jakoba no efa niady fizokiana. Hatragny zany i Esao no efa victime. Ka anao io efa tagny am création, vao niray ara-nofo papanao sy mamanao dia efa nisy adversaire maro be nifaninana taminao. Izay miisa 399 millions fa anao rery ihany no lasa Justine. Asa azonao zany? Tagny zany no efa nisy combat anareo. Ka te hampahery antsika retraretra amin'ny anaran'i Jesosy izay niatrika fahasarotana tao am-piterahana any io. Managna ho avy mamiratra ianao. Hoy za hoe managna ho avy mamiratra ianao. I Jaona mpanao batisa zao a, dia anjely mihitsy no nagnambara ny fahaterahany. Samsona koa ohatran'izany. Jesosy Kristy anjely mihitsy, zany hoe zaza niavaka, nanagna destinée. Misy zao amintsika mihaino anareo zao kambagna tagnaty kibo de le kambagna taminao mety maty. Ny tegna marina anao iny saika maty igny fa noho ny hery midina anao anao ndraiky nivelona. Tsy azonareo le izy? Misy zaza anie kambagna tagnaty kibo e, kambagna mianadahy hono e, kambagna mirahavavy hono e, fa le kambagna taminazy hono maty fa izy azo. Misy zavatra ao, combat, guerre d'étoile ny anarany. Aoka mba hisokatra ny masom-panahinao androany hariva. Aleloia! Mba fantanao ny antony tsy nahafaty anao? Ny destinée-nao maventy loatra. Ny sasany ndraiky ny reniny niteraka anazy no maty tao am-piterahana. Ny tegna marina, enao no tesaka victime tamin'igny fa lasa mamanao ndraiky no maty tao am-piterahana. Anao no azo. Hanokatra ny sainao Andriamanitra androany. Ao amin'ny Lioka un 66, Lioka un 66, vaky vava mihitsy olo jiaby tamin'i Jaona mpanao batisa ry havana hoe, ho zaza manao ahoana re io hozy izy e, fa ny tagnan'ny Tompo no momba azy. Satria gidragidra loatra. Vao nivoaka avy tagny amin'ny tempoly i Zakaria, tonga dia moana. Moana. I maman'i Jaona efa nitibavy hely igny mbola be kibo ndraiky. Na olo jiaby walahi be kibo Justine ô. I Zakaria moana tsy naheno Kolo Justine be kibo. I baban'i i baban'ny zaza moana. Izay nahatonga an'ilay Lioka. 1,66 hoe ho zaza manao ahoana re hozy izy e? Ny papany moana, ny reniny efa antitra loatra ka tsy tokony hiteraka intsony. Inona no nitranga tao amin'ny fahaterahana? Ao amin'ny Lioka 2, 16 à 19. Lioka 2, 16 à 19. Ny an'i Maria dia tegna nitadidiny tao am-pony le message nolazain'anjely. Ka antsika rehetra rehetra ireo mba tadidio ao am-ponao ny zavatra nitranga tamin'ny fahaterahan'ny zanakanao. Mba tadidio ao am-ponao ny zavatra mety ni-se passer hoe nagnanakôry moa anao niteraka io zaza io. Fa misy ifandraisany amin'ny fiainan'io zaza io daholo izany. Maheno ve tsika rehetra rehetra? Aleloia! Amen! Amen! Tamin'ny andro niterahan'i Jesosy nge ka feno rà mandriaka ny tanàna e! Feno rà mandriaka. Namono olo Heroda. Vonoinareo daholo ry Heroda zaza madiniky jiaby. Feno rà mandriaka. Zay le nivolaniko teo hoe possible ho anao mety kambagna ny tagnaty kibo, maty araiky. Rà mandriaka anie zany e. Possible enao teraka anao mamanao niteraka anao maty papanao na maty mamanao sasany zany accident ndraiky ny ray aman-dreniny de maty misy zavatra ao misy destinée maventy be amle zaza madinika Tompo anie hitaha antsika rehetra rehetra Alléluia Amen Ary matetika zany an, mahatonga an'ireny zavatra mitranga ireny, resaka guerre d'étoile daholo. Tsy misy valaka amin'izay koa ny an'i Mosesy. Ka ao ambadiky ny grand étoile misy grand combat. Zany ry havagna mahatonga antsika ohatran'ny mijalijaly. Indraindray ary anao karaha tsy hainao mihitsy nanao tafiditra za Zagnahary mba ino loatra tsy vintana nahazo anah za karaha mbô nianatra ta barikadimy za karaha mbô tovovavy za taloha mavaky pneu bisikilety pss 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 za va izo tsisy pneu vaky tsony. Azonao? Asa azonao ve le révélation? Ao amin'ny Genesis 37, 9 à 11. Genesis 37, 9 à 11. Misy tantara isan-karazany izay niainan'i Abrahama, Rebeka, i Jakoba sy Rebeka. Nisy histoire isan-karazany. Ka mba tadidinao ve ireo tantara niangan'ny fiainanao sy ny fahaterahan'ny zanakanao? Mba fantatrao moa fa io zaza tezainao io nge ka étoile izy io e, ho anareo mitaiza zaza. Tsy zaza io fa étoile zao io. Io olo mipetraka akaikinao io zao étoile io. Io ramose io étoile io. Tahin'ny Tompo anie antsika rehetra rehetra. Alléluia. Rebeka dia nolazain'Andriamanitra, Firenena ozy no ao an-kibonao. Ka mba fantaro, tadidio, tandremo ny zanakao fa misy zavatra goavana ao anatin'io zaza io. Aleloia! Io manko ry havagna misy mpangalatra ny étoile. Misy mpangalatra. Ary ambidin-jareo izy avy eo. Afamadiny amin'olon-kafa. Zany ange mahatonga zanak'olo sasany bado io e. Asaigny magnano exercice izy, deux plus deux, six eo izy. Na dia efa domony ny maitresse mahazo vango karakory, deux plus deux, six. Dia nanao reniny ry mba ketrika, vintagnino re ry lanitra nahazo an'ity zaza ity e. Nisy nampifamadika ny étoile an'ilay zaza. Mety tsy hinoanao zany zavatra teneniko zany mais ça existe. Ça existe. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ary misy olona tegna hitanao zao fa tokony ho vadin'olona ambony fa lasa tsy manambady na lasa vadin'olo tsy ampoizigny satria nisy nangalatra ny étoile-ny tamin'ny alalana relation sexuelle. Azonareo le izy? Misy tovovavy mba maherihery vintagna an-tanàgna akeo. Hum? Fa nisy vahiny tonga igny niaraka taminany regny. Tsy fantany fa io vahiny io mpangalatra étoile. Niditra izy nahomby eh zany ka misy vahiny ake tsy maintsy za fagnantsovin-jareo eh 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 numéro nany zany fa miparitika eraky tanàgna zegny vahiny tonga akeo allo klintsôintsa venez ici de mieritreritra izy hoe mapezy e mapezy e ndana jerevo fa regny mpagnano resaka an'iregny spiritisme regny a grave be amy resaka tourisme sexuel. Zegny tany ombany tsy maintsy misy réseau. Ya, tsy maintsy misy réseau. De misy anefa ankizivavy zegny vahiny tonga akeo tsy maintsy izy fogna nantsovy. De mieritreritra izy fa izy hono fa le plus belle de Tamatave. Non! Le plus mifotetaka de Tamatave. Ben oui! Ia. Mba imaginons nge resaka raha karahan'iregny fogna anao vao voaantso. Magnino anao raha mba voaantso agny amin'ny ministère? Raha mafy be marigna anao. Hum? Magnino mba lasa secrétaire ny président république ohatra? Anao matetiky voaantso. Tsy zany raha mampagneno téléphone-nao fa vahiny mandalo fô. Allô, otrino? Zany fô. Azafady fa mahitsitsy e zany indraindray. De tsy tonga saina mihitsy ianao verinao fa hoe mbola vintagna tsara anao. Vintagna tsara an'ino ray magnany? Tokony mba voaantso ampitany agny anao miasa. Tsy zany ianao fa na hatraminao fan-tragno ary mbola mampitomagny anao ndraikindraiky. Tapahany jirama jironao. Raha ambo vintagna anao tokony tsy problème raha magnanjany. Est-ce que vous m'écoutez? Je prêche en français hein, de temps en temps. Misy raha magnanjany koa ny ry havana e. Tahin'i Jesosy anie ianao e. Aza vignitra anao mitory teny teo fa izy mafimafy magnanjany dia mampahiva. Misy ry havana tovovavy mandraka androany. Mba nandrandrain'ny mpiara-monina ihany izy hoe igny reo za aloha mino fa vadin'igny koa reo tsy maintsy olo karan'izao reo vadin'igny satria gonda tantanagny tsisy nasana anjegny ianao. Ah, tsy vazenga jare mihitsy ianao. Ary anao tsy miteny gasy. Mais vous êtes qui? Afa ela anao nangilofolofo vazaha, bokolo. Azany izy. Eh, misy olo anie tsy vazengin'olo tantanagna teo, fa izy any roke izy lahy, de mampalahelo. Mampalahelo. Tsy mandatsa za miteny an'izany sao dia misy mahatsiaro ndraiky hoe za daholo pasteur nitifitifirao tamin'ny lakamisy za fa tsy herigna akeo eky za. Za fa tsy andeha hivavaka eky. Misy coiffeur-ko zay oa tegna i mama i vavolombelona tsy mandeha.